Naresaka be zany le le publication nataoko indray mandeha ry le hoe raha mahita sipa mipetraka andafy a de fikiro mafy satria ozy a i Madagascar io a Ho lafo ambongadiny ratsy ratsy. Zay le publication. De raha ohatra hoe mahita raha mahita bandy koa mipetraka andafy aho ohatran'ny Koto zao de hoy za hoe tonga de fikiro fikiro mafy fa ny mitsoaka zao no No azo atao any Madagascar amin'izao fa raha e zalahy mpanao politika tsy miasa loha amin'izay fandrosoana fa dia ny hangalatra eo an, efa tsisy zavatra tsy namidiny eo rehetra rehetra dia niteraka réaction be dia be moa le izy an, tena any amin'ny 11 000 réaction miaraka amin'ny partage an, dia misy any amin'ny firy Any amin'ny 1200 commentaires angambany. De e te hifikitra aminay bandy andafy nareo fa misy règle kosa maromaro an, sy zavatra tokony fantatrareo. Ein, misy zavatra tokony fantatrareo an. Voalohany indrindra, Aty nareo tsy princesse Aty nareo tsy afaka ny amoaka inona moa zany amoaka sary isan'andro amin'ny Instagram mon jeudi mon vendredi de avy eo mi-style am bikini ery amin'ny plage ery amin'ny hotel de luxe mihinana pizza Instagram Facebook isan'andro Raha ohatry tenisany an, hanambady anay bandy andafy an, de tonga de efa esory zay mon jeudi sy mon vendredi zay. Esory zay. Sady nareo koa mety tsy lany matsy mihitsy nareo nareo manja nareo de hoe zao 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 any am papa sosy nareo any am papa sosy nareo de milamina nareo any satria papa sosy juste andeha tourner juste andeha hitsangatsangana papa sosy de mila ny tenisany a de le tenisany le manja be iny tadiavin'ny papa sosy ho entan'ny lotely a zay sy tiavana any a atao inona moa zany représentation Fa raha miaraka bandy andafy nareo de adinoy a fa tsisy an'izany mon vendredi zany mon vendredi fa zao de alohan'ny hanohizako ny resaka de zao le izy nge be dia be nge ny na le sipa andafy moa zany manafatra bandy andafy moa iny ny zavatra hafa indray iny fa ny tsy tiako am'le sipa manana taratasy manafatra bandy gasy a de le fandatsara Latsaina hafarana le bandy avy any Madagascar tonga aty de latsaina foana hoe hoe izany natonga anao aty, izany nandoa ny billet nao zao de izay ho anareo sipa aty andafy manao ny mandatsalatsa io voalohany a sitraponao hanafatra azy et de deux a tsy io taratasinao iny zay sitiavanao fa rehefa tonga aty koa le bandy a Ka raha ohatra hoe latsalatsaina isan'andro aho dia mipitsika izy, mahita lalana koa izy mipitsika. Ka rehefa hanafatra ihany ianao dia tiavo izy. Manaova nareo tokantrano milamina sy rehetra rehetra eh. Fa be dia be zany ny sipa gasy a, mizesta amin'ilay manana taratasy vazaha. Dia tena ampinanina mihitsy ilay bandy rehefa tonga aty, izestiavana. Zestiavina tsy indrindra. Tsy misy mihitsy zareo tsy mieritreritra fa hoe ah io zany manana taratasy vazaha dia maka bandy any amin'ny tanàna hiasa ho azy ah, mbola hanao princesse koa angamba ny eritreretiny e, tsy zay. Fa rehefa manafatra olona ry kiala dia mba manora tokantrano e. Zay ny manora tokantrano miaraka mitady sy rehetra rehetra fa tsisy aza aza mandatsa amin'izany hoe za nanafatra anao, za nahatonga anao aty zany a, na manafatra anao na tsy manafatra. Zay. Ah, ny bandy gasy tsy de hitako manao an'izay. Miverina amin'ny princesse. Ry princesse, tsy princesse anao tonga aty. Sérieux zany e. Tsy princesse anao tonga aty a, fa tena euh, manao raharaha tokantrano. Tsisy mpiasa aty. Euh, manao raharaha tokantrano anao a, de avy eo koa anao miasa koa. Miasa koa ianao. De anao refa princesse reny manaraka papa sôsy foana ny ataonao isan'andro a, dikan'izany tsy nianatra ianao a, dikan'izany a tsy nanana formation professionnelle ianao. De refa tsy manana formation professionnelle ianao tsy maintsy manao asa tsisy qualification. A. D'ailleurs ny asa aty moa zany a mafy be daholo a fa tsy vitany. Ireny hitanareo manao vacances reny, misesesy tamin'ny quatre quatre sy ny tout et tout reny ny ankizy avy aty a, miasa zareo. Tena miasa zareo a, na manao nettoyage eo na manasa vilia io na inona moa zany amin'ny be antitra sy ny tout et tout. Ah, be dia be moa mi-geste hoe ah contre chef zao zao zao, tsy fantatrareo marina, tsy fantatrareo marina aty andafy. Fa raha ohatra ka nahita asa mamafa lalana dia isaory Zanahary io. Raha ohatra ianao directeur Madagascar ianao ka nahita asa mafalala isao Zanahary io par rapport amin'ny karama azo. De nareo zany tsy vitan'le hoe matihanina amin'ny raharaha tokantrano fa mbola mila miasa. De izany hoe izany hoe a ohatr'izao ny fohazanareo maraina. Fo maraina amin'izao nareo. Amin'ny moins moins dix moins vingt nareo a mandeha miasa mandeha tongotra ohatr'izao. Zay ny zavatra miandry ny tenisany fa tsy hoe princesse hoe nahita bandy avy any andafy dia zao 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 zao. De efa mpanao formation ihany Lalatiana de Tokony ampidirina anatin'ny programme-n'ny Lalatiana Minisitra ny formation ny ankizy mety handeha andafy satria mila aina ny zavatra ohatr'itony. Tony zany a, tokony fantatrareo daholo inona ny asan'ireto, inona ny asan'ireto. Satria nareo princesse reo manko, rehefa zany tsy fantatrareo akory, tsy ary inona moa zany, madio tanana be nareo lava angofo. Any amin'ny vero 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 nareo isan'andro a, fa rehefa tonga aty nareo de zao no miandry anareo. Fantatrareo ahoana daholo ny ampiasana an'io, inona ny produit ampiasaina, inona ny ampiasana an'ry kakazo ry, so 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 reo. Tokony hainy tenisany reo, alohan'ny hilingilingy hanambady anay bandy andafy nareo a, de atombohy Manao formation aloha fa tsy inona moa zany manamboatra ohaly amin'ny vero vero de tsy haiko na vero vero daholo moa reny de i zesta amin'ny inona moa zany i zesta amin'ny Instagram sy Facebook nine nine das funktioniert nicht ah zay le izy zay le izy fa tsy hoe ah, bandy andafy bandy andafy bandy andafy fa bandy andafy ah de zao Fa ny bandy andafy koa eh, manao raharaha, jereo mipasoka aho zao, andeha hiasa aho zao, mipasoka. Ah, ka rehefa lambady anay dia zay. Farany, farany be dia be ny bandy andafy ah, tsy manafatra sipa amin'i Madagasikara tsony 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 tsony. Satria sipa Madagasikara tsy atokisa. Ny vodiny tsy mipetraka fotsiny ety andafy ety ah, dia lasa mipitsika manaraka vazaha. Ah, zay ah ny olan'ny inona moa zany ny sipa gasy. Be dia be ny bandy célibataire aty ah, aty andafy ety. Mba te haka vady à Madagascar fa da ry princesse et de deux ah, raha vao tonga andafy ah dia mipitsika. Maninona moa zareo raha mba raha mba amboarina le saina e. Hoe enao mafy ady any Madagascar de mba nahita olona haka vady anao anao hanorina tokantrano anao a hitaiza sy miara miasa sy ny rehetra rehetra hanantsara fiainana de maninona raha mba zay maninona raha mba zay mba fikirina hoe ty olona ty a vonona haka vady anah ty olona ty hanorina tokantrano ahy ty olona ty nanalana amin'ny inona moa zany ndraso aloha aseho ihany ty fa ah nanalana amin'ny Jaliko tany de maninona raha mba jaina izy? Maninona raha mba manana an'izay toe-tsaina mivoatra zay? Ah, zay le izy fa mibandy aty a, be dia be ana bandy namako ary a, mitady vady fa tsy mahasahy maka any Madagasikara tsony ny bandy satria ny sipa Madagasikara de de raha vao inona moa zany raha vao tonga andafy raha vao tonga andafy De tena hipitsika hitady vazaha foana. Fa io vazaha io hoa ry zareo a, mitovy karama aminay ireo vazaha rehetra hitanareo mizesta à Madagascar ireo. Any mahafotsy azy ve? Fa mbola hafa koa ny revy miaraka amin'ny bandy gasy. Hafa ihany na samy miteny gasy a. Na ny resaka humour zany, na resaka mozika zany rehetra rehetra, vazaha tsy tia mandihy, vazaha, bref, hafa ihany ny bandy gasy. Hoe mitovy hoe afaka mifanakalo hevitra afaka rehetra satria mitovy le fomba fiteny a! Zavatra tsy azo tenenina amin'ny teny frantsay na amin'ny teny anglisy ny hetahetam-ponao rehetra rehetra ao. Zay indray aloha ry princesse isany fa de bonne journée.